atao any Allemagne, any Bonn, ny fahenina atsisa fahenina volana novambra ka hatramin'ny fafito amby folo ny volana novambra amin'ity taona ity zany hoe ao anatiny tanteraka mihitsy sika am'izao fotoana zao ilay antsona ilay fiaonam-be antsoina hoe COP fahatelo amby roapolo COP 23 izy zany zao am'izao fotoana zao nisany mandray anjara am'izany isika malagasy izy io dia karakarain'ny Fiji isika malagasy mandray anjara inona moa zany ny tena hoe tombony antsika Madagasikara amin'ny anaovana an'io COP 23 io le COP 23 zany araka ny teny atao hoe fivoriana iraisam-pirenena satria ny ady am'le fiovan'ny toetrandro zany tsy vita amin'ny firenena iray fa mifandraindray daholo ny zavatra rehetra ohatra zany hoe any amin'ny ataoko hoe any amin'ny tany manan-karena sy mandroso any avaratra any zao no be dia be ny industrie dia ireny zao mamoaka entona carbone be dia be any amin'ny rivotra any indray manakana ny mampafana ny andro manakana ny orana tsy latsaka ohatra ny fa mety aty amintsika ny misy haintany zavatra ohatran'izany zany ny fandraisana dia tsy mety zany hoe Madagasikara rerany dia hiady amin'ny fiovan'ny toetrandro fa tsy maintsy fiara-miaina amin'ny firenena rehetra dia zay no namoronana le convention any momba ny changement climatique io zany zay mivory isan-taona dia mampivory le mpikambana rehetra zany hoe firenena amin'ny roanjato latsaka eo zany no mandray anjara any zao ny tsy azoko kely ao anatin'izy dia zao hoe il Fiji nosy Fiji manao an'ilay satria nosy Fiji dia ahina mafy mihitsy letika tanteraka anatin'ny ranomasina satria miena ny morontsiraka misy azy kofiny rika dia ina moa zany ny il Fiji manao an'izy nefa tsika any abonina le izy no natao le izy zany i Fiji no voafidy hitarika an'le fivoriana zay zany tena izy mitarika an'le fivoriana izy le fivoriana zany mandritry ny tapabolana hoe mivory isan'andro dia miady hevitra sy ohatrany hoe somary miady varotra koa zany hoe zao no tokony ataony anina zao no tokony ataontsika ohatra zany dia Fiji zany no mitarika an'le fivoriana ary namena sehatra mihitsy zany izy hitarihany an'le izy satria araka ny tenenina teo hoe izy dia nosy kely be dia be dia raha miakatra ny ranomasina dia mety hodifitra atahorana hodifitra zany ny nosy any amin'ny Fiji dia hoe namena sehatra zany izy afaka tena hoe mitarika an'le fivoriana mba koa maneho ny tena zavatra manahirana anazy tamin'ny raiky amby roapolo ny volana septambra taona enina amby folo sy roa arivo nanao sonia anisan'ny nandray anjara tamin'ny fanaovana ny sonia ny fifanekena tao Paris i Madagasikara tamin'izay fotoan'izay dia nisy fanamby lehibe izay natao dia ny ampienany ao moa zany hoe émission ho efatra amby folo isan-jato izay raha tsy diso ary mba hananana ny capacité na fandraisana capacité d'absorption capacité d'absorption ny gaz carbonique ho fampitombona roa amby telopolo isan-jato raha tadidy raha mailesona zay mihitsy mailesina mihitsy ianao dia aiza hoe tsika am'izao fotoana zao taona novambra taona fito amby folo sy roa arivo zao aloha zany tsika iny zany tamin'ny herintaona no napetraka izay tanjon'izay ao anatin'ny le fametrahana an'le fifanarahana tany Paris zany le accord de Paris dia samy miteny zany firenena tsirairay hoe zao no anjara biriky hoentinay amin'ny fedina amin'io fiovan'ny toetrandro io dia ny malagasy zany izay hoe le hoe ampiakarina ny capacité d'absorption atsika dia ampidinina ny émission ana carbone atsika fa satria vao tamin'ny herintaona le izy dia vola vao mametraka ny fomba natanterahana an'izany zany tsika fa ao anatin'izay zany ohatra hoe ny fikajiana ny ala satria ny ala sy ny ala onko ireny zao ny mangrove ny ala tsotra
de anisan'ny reny zany le miabsorbe an'le carbone de fikajinany reny zany anisan'ny zavatra dehibe tokony ataotsika ohatra koa hoe ny fiadina amin'ny fanimbana ala amin'ny anaovana charbon zany hoe tokony hoe mampiasa fatana mitsitsy daholo zao malagasy de fa mitsitsy ala be dehibe zao zany zavatra zany de mampiakatra koa an'le capacité d'absorption mamboly hazo miady amin'ny doro-tanety sy ny doroala sy ny fandoroana isan-karazany tavy zany hoe fomba fambolena de tokony amboarina mba tsy hoe tavy foana ny ampiasaina fa mety misy teknika hafa zay koa zavatra ohatran'izany zany reny zany tena ohatrany hoe fandraisana anjara zany a ho an'ny sarababem-bahoaka ahafahana manatratra le tanjona tena zay mihitsy tena tokony sarababem-bahoaka mihitsy mandray anjarana izy fa tsy vitany hoe fanjakana fotsiny mametraka planina de zay fa tena anjarany tsirairay mihitsiny zany a no mandray anjara ao anatin'izay raha ohatra ka ny tanjona lehibe ao anatin'izy io raha tsy diso de hoe tsy tokony oatra ny ny maripana roa degré celsius ny fiakarany maripana eran'izao tontolo zao zay mihitsy mety hoe azo tanterahana ve zay sa nofinofy ihany zany satria am'izao fotoana zao raha tsy izy ohatra mbola mahita efatra sa firany am'izao fotoana zao zany raha raisina daholo le zavatra nytenen'ny firenena tsirairay hoe ho anjara brikiny de raha atao ny calcul de mbola tsy tratra aloha le hoe 2 degré celsius fa mbola eo anelanelan'ny 3 sy 4 degré eo zany de zay zany anisan'ny zavatra tena iadina mafy amin'ity COP 23 ty zay ny ivoriana isan'andro hoe mba samy tena ampitombo le anjara brikiny zany mba tena zavatra tena hoe ahafahantsika manatratra an'izay 2 degré zay fa tokony afaka tratrarina le izy fa zany hoe tena mila engagement be mihitsy zany mila fahavononana be ilay COP 23 COP 22 COP 21 tsy COP mihitsy ny olona any an-trano satria somary avoavo be l izy avolenta be l izy tiako iverenana raha sitrakinania hoe tena mba antitra terina mihitsy zany mba atao tena ohatrany hoe terre à terre ho an'ny mpijery antsika am'izao fotoana zao any tokantrano any hoe ahoana tsara moa zany a le COP 23 any Allemagne any Bonn sady mihinana choucroute misotro labiera rehefa avy eo fa isika eto hoe ahoana tsara zany a antitra terina tsara mihitsy hoe inona reny tokony ataonareo tsika rehetrarehetra miangy eo fara itatamo finaingo viky tolotra sy ohatrany inona tokony atao voalohany aloha ngambany satria mety manontany hoe tena misy tokoa hoe zany fiovan'ny toetrandro be dia be ny olona mbola tsy tena hoe tsy tena resy lahatra fa efa tena misy le izy ato Madagasikara de efa hita ihany ny fetraikany ohatrany hoe ny cyclone zao raha hitanareo hoe somary memafy daholo taloha ohatrany hoe misy cyclone malefaka kely zao fa zao zany zay cyclone tonga de somary mafimafy foana efa izy reny ny hita hoe raha mpamboly zao betsaka zay miara-miasa amin'ny mpamboly de betsaka mihitsy miteny hoe hita hoe miova le calendrier any fambolena satria mety hoe metara ny orana de sahirana koa zany tsika am'izany zavatra ohatran'izany zany hoe efa tena misy mihitsy ny fetraikany any an-dranomasina zao de hita mihitsy ny hoe le corail reny efa tena misimba simba mihitsy ny tratran'le mafana le rano de nefa rehefa simba reny de ny trondro koa toerany iterahan'ny trondro ohatra de misy sahirana koa zany ny mpanjono zany hoe tena misy fetraikany amin'le fiainana davanandro le izy de amin'ny toerany tsirairay zany misy zavatra azo atao foana ny teneniko teo zany hoe ngambany ho an'ny malagasy rehetra le tena hoe afaka tena atao voalohany de mampiasa fatana mitsitsy raha azo atao satria mitsitsy an'le aly iny rehefa salama tsara ny voary de vitany kokoa miady amin'le fiovan'ny toetrandro rehefa marefo izy ohatran'ny olona marary any de resy izy fa tsisy angovo hafa afaka ampiasaina ankoatran'ny fatana mitsitsy sa misy de tsara fa zany hoe zao mbola tsy de tena hita hoe inona le angovo hafa eto amitsika
de ohatra koa zany hoe mba raha mipetraka any amin'ny tanàn-dehibe de mitandritandrina amin'ny fampiasana ny fiara zay mihitsy ny mba ny fiara karakaraina tsara mba tsy mamoaka an'ireny setroka maloto reny zay zavatra ohatr'izany mba afaka betsaka ny azo atao mamboly hazo tena ilaitsika mihitsy arao ny voly hazo fa tsy vilena androany a de lasa tsy fantatra tsonina marina mihitsy ny tena tokony ampianarina mihitsy tsika hoe mamboly hazo zany a tena asa mandavataona avovoleny izy de iverena de avy eo de diovina manodidina azy de araha-maso de ohatr'izay ny délégation malagasy moa zany zay mandeha any Bonn am'izao fotoana zao iverina rehefa vita le fivoriana ary rehefa miverina izy misy tatitra zany zao rehefa avy eo voaka avy any de mety misy hoe ina moa zany ny dikany hoe engagement misy engagement ndray zany mety hoe vaovao ndray zany no raisin'ny Madagasikara ave aoriana n'ilay fivoriana io sa mety hoe fanamafisana an'le teo ihany aloha sy no mivohitra avy eo raha ho an'ny Madagasikara aloha ngamba ny mieritreritra hoe fanamafisana an'le teo sy angambany hoe tena lalana mazava kokoa amin'ny hoe ahoana ny anatanterahana anazy hatreto makony zany de miteny fotsiny tsika hoe zao le tanjona tiantsika atongavana fa hoe ahoana ny atongavantsika amin'izany zay zany tena tokony ataontsika am'le dingana manaraka fa izy io ve nany tsetsatsiaritra ohatra hoe mandeha makany zany zao ohatrany isika ohatra hoe isika eto zany zao ny misolo tena Madagasikara de hoany de tonga any tsika moa zany de mitondra tatitra hoe zao no nataonay eo anelanelany COP 22 sy ny COP 23 zao zavatra vitanay misy alohan'izay aza de efa mandeha le tatitra hoe samy de misy fitsarana rehefa avy hoe tsy mety ty ataonao tsy tena hoe fitsarana satria samy ataoko hoe samy souverain ny firenena tsirairay tsisy afaka tena hoe mandidy be anazy fa samy mifampizara hoe zao no ataonay na hoe zao vitanay de afaka miteny fotony hoe ay tsara zany ahoana ny ohatrany hoe mifanakalo kokoa zany tsy tena hoe fitsarana fa fifanakalozana de fiarahana jery todika any zavatra vita isa-taona hoe ampy sa tsy ampy inandray ny tokony ataontsika manaraka izy io mantsy ny tena somary manahirana ty fivoriana ty ohatra ny lasa ambony latabatra foana le fivoriana de zay mihitsy le eo amin'le fanaraha-maso ny zavatra vita sy ny tokony atao zay mahatonga na mametraka an'izay fanontaniana zay hoe misy tatitra moa zany le izy misy tatitra amin'ity COP 23 ty koa zao somary ataoko hoe vaovao ihany efa nisy ihany kely tamin'ny COP 21 sy 22 fa amin'ity tena ho betsaka kokoa le fandraisana anjara ny fiarahamonim-pirenena zany hoe tsy ny tena fanjakana fotsiny tonga any tsy mandray anjara fa ny ohatrany hoe ny tanora ny fikambanana samihafa misy orinasa misy tanàna ny sehatra tsy miankina zany tena ho matanjaka kokoa dia misaotra anao inona sy nytenaina fa mbola isy ny tohin'ny resaka mikasika an'iny rehefa tafaverina délégation avy any